Sangisangina ve? Tantara nosoratan'i. Naikara na Idealy Andrianiaina. Ireo hanome aina ny tantara. Setra nomen-janahary. Angelina Zanadrambola. Mamitiana Jeremie. Bienvenue Rajohnson. Ary Nathan Fanambinana. Nandrindra sy nanatontosa. Nathan Fanambinana. Nikirakira ny lafiny teknika, Nathan Fanambinana. Dia inona reto ny handaminantsika ny fotoanantsika mahakasika an'ity fikarohana ataontsika ity a? Ka anio anie ny fotoana malalaka tsara ahafahantsika miresaka an'izany rehetra izany e! Fa firy kilaometatra moa izany Ambalavao sy Fianarantsoa e? 54 kilaometatra eo. Hay! Dia rahoviana izany tsika no tokony haniainga hihazo an'Ambalavao ka? Raha ny hevitro manokana aloha dia aleo raha-afaka-pitsy e! Sa ahoana hozy izy nareo ka? Ie, mety lesy izany a! Ary zo? Humm, izay tapakareo dia tapako ihany e! Tsy dia manana hevitra loatra aho. Dia hono hoa aloha e! Ary ny fitaovana andrahoantsika sakafo any sy ny mety ilaintsika any mba ahoana ka? Raha ny vatsy aloha dia samy miomana isika fa raha fitaovana indray dia misy eo amiko e! Misy vilany roa afaka hoentina ao. Fa ahoana marina aloha ny trano hivantanantsika any sy izay mety hoe olona handray antsika e? Raha izany indray aloha tsy olana fa misy fianakavianay mipetraka ao Ambalavao, izany hoe dadabe anay ilay izy. Hay, tsara kosa izany ko. Dia efa resao mialoha izany izany dadabe anareo izany ko. Ie, marina mihitsy izany. Fa izay aloha zareo a. Mbola hankeny Anjoma koa izaho io fa misy zavatra jereko iny. Andao rangahy hiaraka, izay sy Fanja koa mantsy hankeny. Hay, ka andao ary e. Andraso aloha za hanidy trano vetivety ary e. Andrasanay ao avelany eo ndry e. Eny ary e. Andao lesy ry Fetra a. Ndao ary e. Fa angaha mbola tsy hanainga foana isika e? Hita hoa! Efa hanainga ka! Mbola miandry ny famatoran'ny entana ataon-dry zalahy ao ambony ao e! Tena mba mandreraka koa izany lesy ka! Zay ve rangahy efa tamin'ny enina ora maraina no teto dia zao mbola tsy manainga ihany? Calme lahy e! Efa iny hiditra melona moteur iny za sofera. Io ve zao tsy hamana moteur fotsiny indray dia lasa mivoaka? Efa hanainga hoa sika fa calme nareo e! Fa hono an! Tsy misy adino intsony ve ny entana aloha e? Tsy misy intsony aloha raha ny fitadidiako e! Efa ao ny vilany, ny lovia, ny éponge fanasana lovia sy ny bonbon atao voan-dalana ho an'i dadabe sy Fanja. Maninona e? Le ty koa lesy tena tsy. Zany indray ve lesy no adinoina? Sady elah ihany anie nampiditra izy tao anaty gony nisy an'le vilany tao e! Ary fa bonbon inona koa aloha izany lazainao hoe atao voan-dalana an'i dadabe an'i Fanja izany e? Bonbon lesy a! Ohatra e! Fa restory nga Fanja izany? Ah, tsy restory izany io ka! Rotsirotsian'ny hira mandeha ao amin'ny écouteur kely iny. Hay marina! Dia mangina amin'izay aloha lahy fa tsisy hakana torimaso e! Ok. Eh! Mifohaza daholo nareo fa tonga tsika. Ah, efa tonga fa ndao hidina e. Ise, elah ty lesy dia tena mahasosotra ka. Maninona e? Aiza izao tsika izay tonga eo? Ka ny fiara anie mijanona e. Ny olona koa lasa mivoaka daholo. Tsy tonga ve izany hozy izy nareo ka? Aa, mbola tsy tonga izany tsika lesy a. Dia ahoana izany ireny olona lasa nivoaka ireny ka? Ary aiza koa ity toerana ity? Elah koa izany, mividy zavatra ireny. Eto ny atao hoe Amorafeno. Toerana be mpivarotra divay eto a. Le ty koa lesy tena hoe sambany vao naka aty Ambalavoaka. Sady angaha tsy namaky an'ireny takelaka ireny ialahy? Ka tena tsy koboko lesy a! Tena kôzy e! Fa tairo aloha ampisoao kely vola any amin'lah any hividanana divay e! Fa ataon'lah inona koa divay? Hosotroina lesy ry bainina a! Heverin'lah fa atao inona indray moa? Nareo roa lahy ireto tena adala mihitsy ka! Ty ary dia hovidia haingana lesy a! Sady efa hanainga ity fiara ity. Raim fotsiny e! Tena bandy mandreraka koa rangahy iny. Tapaka ve rangahy ilay torimaso efa natsiry be iny? Zo ve lesy dia ataon'lah gaga? Ee, tonga soa rankizy a! Ao mandrosoa e! Ee, ohatr'izao ny aty aminay ko! Ee, dia misaotra betsaka re ry dada zaka. Misaotra dadabe a! Hum, ka ao ary tonga dia mipetrapetraha e, reny ny seza. Dia mbola dadabe irery foana ve no mipetraka ato amin'izao? Eny hoa, mbola ianao irery foana ve no mipetraka ato amin'izao? Fa angaha koa ialahy efa taty Ambalavao e? Zao aho lesy vao tonga aty ah. Dia inona ary no mahatonga an'lah manontany an'izany ka? Aizako? Mitovy amin'ireny olona efa taty ireny koa ity elah. Sy mangina aloha elah e! Ary tena efa mandroso be Ambalavao ry dadabe a! Efa voahaingo tsara be daholo ny tanàna, madio koa. Ee, marina aloha izany e! Ny mpitondra izay mitondra eto koa efa miezaka manatsara ny tanàna ko. Tena mahafinaritra aty aminareo a! Tena mahatamana. Humm tsara rehefa tamana sahady leroa a! Tena tsara. Fa hono ary dadabe a! Humm. Aty moa izany no aiza raha tsy mahadiso? Ambalasoa lesy a! Lety, ialahy ve rangahy no anontaniako a? Tena mahazo kay koa nareo mirahalahy reto ka! Tokoa moa izany ko! Ee, ry zareo dia izany tokoa ry dadabe a! Ohatra e, fa ariana miresaka eto fotsiny tsika ko! Aa, inona aloha no aroso anareo e? Sakafo ry dadabe a! Mba mahalala fomba ry bainina a! Marary kosa lesy izany e! Aa, aza misahirana ry dadabe a! Izay misy eo tsy maninona e! Marina izany ry dadabe a! Hay! Andraso ary fa alaiko vetivety rankizy a! Andraso vetivety aho! Fa izay misy ahoana akory ry reto a! Nareo reto a tss! Maninona zao raha pizza no commandina? Hay ve ka zany ny anton-dianareo aty Ambalavao e? Eny ry dadabe a! Hanao fikarohana manodidina an'Ambalavao izay. Izany indrindra ry dadabe a! Ee, tsara izany rankizy a! Tena mety. Sady mety tsara aminay koa ny nankanesanay aty Ambalavao e! Mba hay tenin'Ambalavao ihany izany ny bandiko. Tena adala mihitsy lesy ialahy ity ka! Ee, izao re ry anakisany a! An? Omeko hipetrahanareo aloha izany le trano atsy andrefana atsy e! Misy hevitra roa ao amin'io trano io dia mino aho fa mety tsara aminareo izany ko. Dia mety ohatrinona izany ry dadabe ny hofan'izy io? Tsy hofana ka! Sa ahoana ry dadabe? He he, tsy hisy hofan'izany le kely a! Natao handraisana vahiny io trano iray io. Izay mihitsy. Fa mila manadio mialoha ianareo fa efa ela tsy nisokatra intsony io trano io a! He he, fa androany aloha nareo dia ato no matory e! Mba miafiafy ato aloha. Ataoko fa tsy misy olana aminareo izany an! Aa, tsy maninona izany ry dadabe a! Tsy maninona fa diovinay io ry dadabe rahampitso maraina a! Oay! Le bonbon an'i dadabe! Dadabe efa toaka nify iny ve lesy dia mbola omen'lah bonbon a! Ka zany izy hoe tsisy nifiko! Natao ho tsetsafina fotsiny anie ny bonbon fa tsy hoe kakerina e! Tena mitapy ialahy ity ka! Aza kapohana makaty lesy ry zo le vovoka fa manempotra ka! Hita hoa! Oay, azafady e! Fa hono ary izy roa? Fa ahoana marina no ataontsika e? Ny hoe momba ny asa ataontsika izany no tiako resahana. Aa! Aleo rehefa vita ny fanadiovana an'ity trano ity dia miresaka isika avy eo e! Marina mihitsy ny an'i Fanja e! Fa andana lesy aloha mba tsakao rano atsy amin'ny vovo ity bidon ity ry bainina a! Aa! Misy paompy aty ka! Hitan'lah io katsaka io dia ao ambadika io ny paompy. Ok, lasa vetivety aho. Fa hono hoa akia? Aa! Fa lasa aiza dadabe anareo teo? Ohatry ny lasa nivoaka any izy teo fa tsy fantatro hoe ho aiza a! Izany ve? Ie! Fa aiza eto ary izany paompy izany e? An? Ah, ry kosa kay. Fa maninona koa ary ny paompy no atao lavitra be aty? Maninona izao raha mba natao eo akaikin'ny trano eo ohatra? Na koa hoe eo an-tokotany? Aiza ko aty anaty ala katsaka aty ve rangahy? Ary aleo aloha fenoina ity bidon ity fa sao dia ho tezitra eo indray izy roa ka hanahirana. Andrekiako fa rano inona koa ty? Marina mafy tsy ohatran'ny raha reny ity izy marina. Hum, tena hafahafa izao fa aleo mihitsy aloha antsoina izy roa ka. Fanja! Orifetra! Fa aiza koa ary ireny? Fetra! Fanja! Tena aleo ankanesana any dia lazaina an-dry zareo ka. Tena hafahafa izao. Dia aiza izao izay rano ohatran'ny raha hitan'ilay io ka? A? Andrano aza io tena mangarahara ko raha ahoana ary? Hita ho ary Fetra! Dry! Fa ahoana koa ary izao? Eh, ty koa lesy tena tsy. Ialahy aza manorisory anay ka! Afeno haingana andranolahy e! Mbola betsaka koa anie ny zavatra ataontsika e! Tena tsy azoko mihitsy izao ka! Nefa anie dia tena raha izao mihitsy no hitako nivoaka teo amin'io robinet io e! Sa ve izany diso fijery e? Nefa ve dia tsy ho haiko ny hanavaka ny lokon'ny ra sy ny lokon'ny rano? Manahoana ianao? Mama! Fa iza koa ianao? Za anie izao no tokony hanontany anao hoe iza ianao e? Olona ako! Ary fa taiza koa no nipoiranao teo? Za anie efa ela be no nijoro teto akaikinao teto fa ianao no variana be e! Ary inona koa no ataonao aty ary e? Ary ianao kay inona ny ataonao aty? Matsaka rano aho. Dia toa anao koa aho izany e, matsaka rano. Tena aleo ialany ity fa ohatry ny hafahafa ry zo a! E! Fa ho aiza sahady ity ianao e? Bidon iray ve lesy dia mahasempotra an'lah? Eny oa! Tovolahy matanjaka be ohatrin'io dia malaky sempotra. Ka tsy izany fa misy tovovavy hafahafa izay hoa ao e! Avy indray ilay ty samy blague be any. Fa tovovavy hafahafa ahoana ihany ry zo a! Ary inona koa ny ataony aty dia taiza koa no nidirany? Tokony ho hitanay eto manko raha hoe nakana izy ko! Sady ny vavahady koa ary io midiko. Ka matsaka hono izy e! Tsy haiko fa na za koa aza gagako. Andraso hoe jereko izany e! Aiza ary izany tovovavy nolazain'i Zo izany e? Sa ve mi-blague marina le bandy iny? Ssss, aleo aloha hiverina any amin'izy roa e. Dia nanahoana? Hitan'lah ve izany tovovavy izany? Humm, tsy misy an'izany tany fa manadrohadro hoa io bandy io. Tsika fotsiny ny adalain'i lery eo. Fa tena tsy hitan'lah ve e? Nefa anie lesy tena niresaka tamiko tao izy e! Tena marary saina lah raha zany tokoako. Tongava saina f'efa hitapy. Sady ndao aloha hiresaka mahakasika ny fikarohana indray tsika e! Eny hoa, marina mihitsy izany. Fa ahoana koa raha ny tsy nahitany fetra an'ilay tovovavy tao iny? Sa ve misy lalana hafa nivoahany tao? Tena hafahafa izao ka. Ee, ka nanahoana ny asa fikarohana nataonareo androany rankizy a? Tena. Tena nahafinaritra dadabe a! Tena tsara be. Ay! Tsara izany anaka. Efa nanahoana ny tao aminareo? Tsy nisy olana? Raha ny olana aloha ry dadabe tsisy ka. Milamina tsara mihitsy. Ay kosa ko! He he! Fa ilozako aloha nareo e! Mbola kany ambanivohitra koa io de nareo aloha no miaro tanàna eto. Fa mety haharitra hafiriana any dadabe ka? Mety eo amin'ny herinandro eo ihany ka. Fa zay aloha rankizy a! Mazotoa nareo! Eny ary dadabe a! Misaotra betsaka. Fa tsika ve ry reto tsy hiantsena? Eny tokoa, tena tokony hiantsena marina tsika a! Maninona moa raha nareo no makany dia za mandamindamina any eto e? Ie, mety marina izany. Andao ary lesy zo andeha a! Ndao e! Andao amin'izay lesy hody ka! Efa tapitra voavidintsika mantsy ireto ny zavatra ilaintsika. Zo a! Zo? Ah, andao e! Fa inona koa ity jeren'lah any e? Le tovovavy akia. Le tovovavy ahoana e? Ka le sipa koboko tany an-tanàna e! Le natsaka rano tao amintsika. Aiza izany? Hitan-dry ve itsy miantsena etsy amin'io mpivarotra anana io e? Aa, tsisy an'izany eo Zo a! Io e! Iny lasa iny. Aa, manadala koa elah ka! Aiza koa izay olona eo? Ary andao handeha ka! Oay, fa maninona koa aho mandihy e? Fa mandihy ahoana koa e? Sao fa ho lasa adala ary elah ty? Ie, fa iza ianao e? Ary maninona koa aho nampandihizina ohatr'izao? Avelao aho. Lety e! Avelao rangahy za fa aza ampandihizina ohatr'izao ah! Zo! Zo ah! Inona koa ary ty ataon'lah ty e? Elah ve tsy mahalala menatra e? Ka ty tovovavy hafahafa ty ne no mampandihy ahy eo fa tsy inona akory e! Fa iza foana izany tovovavy lazain'lah zany e? Aiza? Ndao andeha fa elah ve tsy mba mahalala menatra mandeha ety an-tsena ety e? Jereo raha tsy omehezan'ny olona fotsiny ianao. Tohizo foana lesy ry Zo a! Alefa! Alefa! Avelao ahy e! Avelao aho fa aza ahetsiketsika ohatr'izao. Tena aleoko ataoko mihitsy ity ka! Fa zany ozy elah a, za ndray menatra. Zany ve lesy de mampime a? Mampime zany ko. Zay ne hoa le nolazaiko an'lah hoe efa kely hoa sisa ialahy de hitapy e, marina e. Aa, andao rangahy karakaraina ny sakafo fa noana ny bandy a. Nenareo resaka tsy hinanan-kanina zany. Andao ary e. Fetra ny mitetika anana dia zo mamely lafo, fa zany dia hanofa vary aloha. Okay ary e, tairo tetehako ny anana. Letsy e! Finina foana koa ary izany rivotra mitsoka izany e! Tena tsy mety velona koa ity. Ohatran'ireny hoe misy mitsoka ireny mihitsy isaky ny mirehatra ilay izy. Fa angaha mbola tsy velona foana ilay afo lesy a? Ka tsy mety e! Tsy azoko mihitsy. Ee! Tsy mahavelom-bady elah razaniko. Tairo ary velomiko indray e. Aiza ny briquet handretako azy. Lety, aza tsofina kosa rangahy le afo fa efa hirehatra. O lety ry zo a! Aza tsofina rangahy le afo a! Nareo ve mialona e? Dry, hay kay lery tsy eo kory. Fa ahoana koa ary zao e? Iza izany le nitsoka an'le afo novelomiko teo sa Razo ihany fa lasa nilefy lery rehefa avy eo? Ss, lety e! Iza ihany le mitsoka an'ity afo velomiko ity e? Fa angaha lesy mbola tsy velona foana le izy a? Ka tena tsy mety e! Ohatran'ny misy mitsoka foana le izy isaky ny mamelona an'le izy aho. Ary nankaiza zo? Tsy fantatro na lasa aiza lery teo. Eo indray ary ampiretako azy e. Io. Nareo izany tena anisan'ilay bandy tsy mahavelom-bady koa. Ahoana izao izy mirehatra? Mba mahagaga koa izany ka. Izay ve rangahy efa ho adin'ny firy nampirehatra teo fa tsy mety mihitsy? Ese e! Matsiro kosa le laoka nandrahoinareo a. Ah, ka i Fanja ny nahandro an'io ko. Misy olona mandondona ry reto izany a! Eny tokoa. Andraso fa jereko e. Fa iza koa ary izany olona mandondona amin'ity andro efa alina ity e? Dry, toa tsy misy olona akory. Dia iza izany ilay nandondona teo? F'iza lesy ny ao a? Tsisy ninininona lesy ato a! Fa tsisy ahoana koa e? Zany hoa tsisy olona ato. Dia iza izany ilay nandondona varavarana teo? Tsy haiko. Na za koa aza ange mba gaga e. Zany indray fa misy mandondona. Andraso hoe ovaiko. Aoay. Fa iza koa izany misintona hivoaka izany? Mama! Zo a! Tena fetra izany. Fa naninona ary lery izany? Andao aloha jerena e! Fetra! Fetra! Fa lasa aiza ary Fetra e? Eny hoa, fa lasa aiza koa ary iny bandy iny? Andao aloha dia dabiny e! Tena marina raha tsy hafahafa izao ry Zo a! Oay! Fa iza koa izany meme ao an-trano ao izany? Tena Fetra izany e! Aleo aloha hiditra any an-trano tsika. Fa maninona koa lesy ry Fetra no dia manao sangy ratsy ohatr'izao a? Eny tokoa, fa taiza tokoa ialahy e? Hono hoa fa taiza ialahy no tsy hitanay teo? Elah ange lesy izany anontaniana izany e! Toa ilaozan'lah mikakakaka fotsiny eo. Oldir fetra, elah ange lesy izany anontaniana izany e! Fa ahoana lesy izao a? Inona ity mampiomehy an'lah ity? Tena marina raha tsy lasa adala ity bandy ity. Zo a! Tena hafahafa anie lesy izao e! Tena nisy zavatra nahazo an'i Fetra nahatonga azy nanao an'io. Dia inona anefa e? Ary tamin'ny fomba ahoana koa no nidiran'i Lery tato an-trano nefa tsika aza tsy dia lasa lavitra akory nitady azy teo? Tena aleo entina any amin'ny hopitaly io ka. Aa, aleo aloha eo foana Lery sao ka mbola misangy foana e. Ka ohatran'ny tsy misangy intsony anie izao e. Andao lesy a! Andao entina any amin'ny hopitaly haingana ka! Andao ary e! Inona hoa ny lazain'ny dokotera tamin'lah teo e? Ka rehefa nojeren'ilay dokotera ange lery dia tsy marary hono e! Ahoana kosa izany? Ka izany e! Fa tena mahagaga ahy dia lery milaza fa mahita olona ity. Aha, mahita olona? Misy tovovavy lazain'i lery fa manery azy hihomehy izany foana hono e. Inona izao no mampihomehy anao amin'izany? Ka mifindra any amin'i lery izany le aretiko. Izy! Shh! Ndao hamonjy fodiana aloha fa maika hikarakara sakafo tsika ka. Ka lery anie efa hivoaka an'io ihany fa mbola miandry kely hozy izy le dokotera e. Ka na izany ary lesy a! Aleo aho tonga dia hikarakara dia nareo roalahy miaraka mody. Mandehana haingana a! Ok ary e! Tonga soa aty amin'ny tanàna lesy ry Bainina. Misaotra lesy a. Fanja a! Ô ry Fanja a! Hay tonga nareo? Ee, tonga izay. Ka inona indray ary hono ny hafatry ny dokotera e? Ka mila misotro rano iray bidon isan'andro hono lery e! Maninona? Le ty koa lesy tsy. Fa masaka ve aloha ny kaly eo fa tena ramaka be koa ny bandy a! Sady rafetra koa io tena efa hitako noana angamba. Andraso vetivety ary fa alaiko e! Sady efa vonona ao koa. Fa hono marina hoa lesy ry Zo a! Fa ohatry ny ahoana marina hoa ny endrik'ilay sipa kobolina indray mandeha iny e? Sipa lava volo ary manao robe lava mainty izay ilay izy. An! Fa ahoana? Tena ilay sipa nisintona sy nanery ahy hihomehy izany. Izany ve? Tena izany mihitsy e! Ao ry reto a! Mazotoa daholo. Fa inona marina aloha ny zavatra nahazo an'lah tamin'iny alina iny e? Inona no tena zavatra nitranga? Eny hoa! Ohatry ny ahoana marina ny anton'ireny e? Hitanareo, tamin'izaho nanokatra varavarana iny no nisy olona nisintona tampoka. Dia avy eo aho nentiny nihodidina ny trano. Dia nitereny homehy aho. Tsy nanaiky aho tamin'ny voalohany ka. Nikendainy mafy ny tendako. Lasa nihazakazaka niditra tato an-trano aho. Hay kay ity izy efa tonga talohako tao an-trano. Dia mbola notereny foana mba hihomehy. Dia iny izaho nentinareo tany amin'ny hopitaly iny. Raha azoko tsara anie izany dia mahatsiaro tena ihany ialahy tamin'ireny izay manontany an'lah ireny e! Tena izany mihitsy e! Mahatsiaro tena tokoa aho saingy tsy afaka mamaly satria raha vao mijanona tsy homehy aho dia kendainy mafy be. Fa ny mahagaga an'ahy dia. Ahoana? Izy tsy hitanareo mihitsy. Izany hoe lolo anie izany ilay hitan'i lahy sy zo e! Izany ve? Tena mety izay mihitsy. Dia hono hoa? Dia ny lolo ve izany afaka mividy zavatra sy mameno rano? Ka tsy haiko aloha an! Fa mety hoe amin'ny olona voatokana mahita azy ihany no ahafahany manao an'izany rehetra izany. Dia inona izany no ataontsika amin'izany e? Za aloha tena tsy te ho afa-baraka ohatr'ireny tany an-tsena ireny mihitsy ka! Mba marina e! Za koa aloha tsy te ho afa-baraka e! Aiza no alalako raha ampimezin'irery eny an-dalana eny a! Dia inona izany no ataontsika e? Sa ve dia hiaritra an'izao foana? Ny tokony atao aloha izao dia mitady an'izay fototra misy an'izany lolo izany e. Hitady lolo ve lesy? Tsy toy ny miseho raha manatona avy ve tsika raha manao an'izany? Aleo aloha hiandry ny fiavian'i dadabe tsika ka. Sao dia afaka manampy antsika ihany izy? Ee, marina ihany aloha izany hevitry ndry izany e. Dia tsy maintsy hiaritra izay ataon'iny lolo iny eto izany tsika mandra-pahatonga an'i dadabe e. Ka tsy maintsy izay lesy a. Dia noho izany, tsy mahazo mivoaka intsony koa aloha tsika sao ka ho afa-baraka eny amasom-bahoaka eny ka izay vao ho loza tsy roa aman-tany. Dia tsy hetsehina koa izany e? Tsika mitsamy anie lesy izany lazaiko izany e! Fa aleo Fanja irery no miantsena. Ka raha ty any amin'i Fanja indray izy no manao ny ataony dia ahoana? Aiza ny alalan'lah na toron'i Fanja indray ny manaraka eo satria tsika roalahy efa samy miseho ony. Mba sanatria avy kosa lesy a! Aza dia manao izay mampatahotra anah eo elah ka! Dia tsy nandoaka eto izany tsika raha izany ko! Dia izay indrindra mantsy ho ako. Fa iza koa ary izany? Sa Fanja ve no miverina avy any an-tsena sahady e? Dia inona anefa no tsy tonga dia hidirana e? Tonga dia midira akia fa tsy mihidy io ah! Mama! Vonjeo lesy Rafetra! Io tonga io indray ny an'lah! Eh! Eh! Dry! Fa lasa niritona fotsiny koa ty izy marina. Fa ahoana ary? Fetra! Fa ahoana lesy e? Fa misy inona? Inona no mahasempotra an'lah ty e? Ary maninona koa ny din'lah io varavarana io? Ka le sipa lesy a! Le lolo! Ao izy ao! Ataovy matotra kosa lesy a! Eny hoa! Aza manao izay hampatahotra anah eto elah! Tena kozy anie zany e! Tena le sipa lolo hoa! Tena lasa niditra ao anatin'ny efitrano ao marina le tovolahy! Fa ahoana ary? Dry, fa iza koa io tovovavy io? Andraso hoe anontaniana? Manahoana ianao? Manahoana ndry? Saika mba hitady olona mipetraka ato aho azafady. Fa iza kay ianao raha tsy mahadiso? I Arinala ny anarako. Ay! Dia iza no tadiavinao? Ao aloha mandrosoa e! Oay! Fa maninona koa ity varavarana ity no toa mihidy mafy be ohatran'izao e? Ary ohatry ny mihidy avy ao anatiny anie izy izany e! Ka nisy tovolahy iny ange namoha teo dia nahita ahy izy dia lasa nirifatra niditra ao an-trano ao e! Dia nidiny ilay varavarana. Tsy azoko hoe ahoana fa nakatony mafy be fotsiny ilay varavarana. Izany ve? Ie. Ô ry izy roalahy a! Vohay ity varavarana ity e! Fa ahoana koa ny hidiana avy any ity e? Fetra! Zo! Za ihany lesy a! Fanja e! Ô le ty Rasoa a! Tena Fanja lty zany a! Voay fa Fanja! Fa izy zao e! Fanja hoa! Fa maninona koa nidina mafy be avy ao anatiny ao io varavarana io e? Tena Fanja izany a! Eny hoa! Tena sûr ve ndry fa Fanja e? Izy lesy zany fa voay a! Fanja lesy ty a! Mama! Io ndray lty le vehivavy a! Io akaikin'i Fanja io! Ie marina lesy a! Tena tena izy io! Fa ahoana ry reto a! Fa izy ahoana? Ka na za koa aza anie gaga e! Tena tsy azoko mihitsy! Fa maninona ary za natahoran'izy roalahy e? Fanja, Ahoana? Mety hirainga ndry fa io akaikin-dry io le izy e! Iza? Io le sipa lolo mampatahotra anay foana! An? Zany hoa! Fa lolo ahoana e? Olona anie io e! Ary sao dia mbola manonofy ary nareo reto? Tena tsy nofy ry Fanja a. Ao akia Mandrosoa a. Mandrosoa fa reto koa ngamba efa ho lasa adala ka. Fa ahoana lesy izao a? An? Eny hoa. Toa tsy matahotra akory Fanja. Dia izay akia, mitady an'i Dada Zaka aho io. Fa mba azonao azavaina anay ve ny mombamomba anao aloha e? Hay, efa voalazako teo an, fa i Arinala ny anarako. Vao tonga avy any Maurice nge aho io e! Fa hono hoa raha tsy mahadiso e? Ie. Tsy ianao ve izany le lolo nampatahotra anay matetika iny sa hoe mety olona mitovy fotsiny? Eny hoa. Lolo ahoana e? Zany ko, lolo. Tena mitovy aminao zao mihitsy izy, na ny endrika na ny bika. Tena hoe ianao e! Dia sanatria ve ilay kambana amiko izany lazainareo fa lolo izany? Kambana? Eny hoa. Fa kambana ahoana fa tsy azonay? Mba afaka hazavainao aminay ve ny tantaranao rehetra? Indrindra fa izany kambana aminao izany? Tena izany mihitsy lesy e! Tsy maharaka mihitsy isika. Ie. Kambana amin'ny rahavavy izay ny zanaky ny ray aman-dreninay fa efa maty daholo ireo ray aman-dreninay ireo. Izany e? Ie. Azonao lazaina anay ve hoe inona ny antony nahafaty an'ireo ray aman-dreninao ireo? Samy matin'ny aretim-po daholo izy mivady e. Ary izany ange no nahalasa adala an'ilay kambana amiko e. Lasa adala? Ie. Tsy taty ny nahita an'i Dada sy Neny niroso amin'ny fahafatesana. Nifanarakaraka mantsy ny fotoana nahafatesan'i Dada sy Neny. Mbola tsy vita levona akory Dada dia. Dia maty koa Neny. Maninona tsara? Andray? Izany e. Lasa adala noho izany ilay kambana amiko dia. Dia nirenireny naneraka an'Ambalavao. Za irery sisa no miatrika ny fiainana. Ary hono hoa, f'inona indray ny antony nahalalanao an'i Dadabe? I Dada Zaka ve izany anontanianao izany? Ie, izy indrindra. Raha ny nahalalako an'i Dada Zaka indray an! Mpiara-monina taminay izy taloha ary izy no nanankinako an'ilay rahavaviko kambana tamiko rehefa nahazo ny bourse d'études nianatra tany Maurice aho. Izany ve? Fa hono hoa? Ie. Afaka lazainareo ahy ve hoe lasa aiza Dada Zaka izay? Lasa nankany ambanivohitra Dadabe. Dia mety rahampitso angamba izy izay vao tonga eto satria feno herinandro rahampitso ny fotoana nankanesany tany. Izany e! Dia izy irery ve no nankany sa nisy olona namany? Aa! Tsisy aloha e! Fa mahagaga anay izao dia lasa aiza ary izany rahavavinao kambana aminao izany no toa tsy hitanay akory? Izay manko izao efa nandritry ny telo herinandro no teto Ambalavao fa mbola tsy nahita an'izany teto mihitsy. Ary sao mba izy ry reto le tazako tamintsika voalohany tonga teto ireny a? Eny tokoa, le lolo nanery ahy hihomehy sy le nampandihy an'i Zo tany an-tsena. Tena tsy azoko a! Izany ho'ako. Fa mba afaka tantarainareo ve izany e? Fa lolo ahoana koa ny hitanareo? Zao ary ka henoy tsara e. Dia. Dia izany izany akia Arinala a! Andriakaky ô! Dia sanatria ve ilay kambana amiko izany? I Arinala Fenosoa. Izany aloha ny zavatra hitanay e! Tena mitovy tsy misy valaka aminao izao mihitsy izy, na ny endriny aza. Tena izany tokoa. Ary izay no nahatonga anay teo taitra sy natahotra rehefa nahita anao. Neverinay fa ianao ilay izy. Izany ve? Tena izany mihitsy e! Dia sanatria ve izany dia maty ndry ry Fenosoa a? Aa, mitonia aloha akia. Aleo fa anontaniantsika an'i Dadabe ny tena marina rehetra mahakasika azy. Hoe maty tokoa ve izy sa ahoana? Marina mihitsy izany. Tena mahagaga anay mihitsy izao zavatra mitranga izao a! Fa ianao ve izany dia tena izao indray vao tonga teto Ambalavao hatramin'izay fotoana nankanesanao tany Maurice izay sa efa mba niverina taty ihany? Tena izao mihitsy aho vao tonga aty ka! Vita mihitsy ny fianarako vao niverina aty aho. Avela kely aloha reto nareo fa hikarakara sakafontsika aho. Mandroso miatoandro koa manko ny androko. Ie, marina akia izany a. Dia izay izay ry dadabe ny zavatra niseho teto a. Izany ve? Dia maty tokoa ve izany ilay rahavaviko ry Dadasaka? Eny anaka, maty tokoa izy. Miala tsiny aloha aho fa tena tsy afaka nampandre anao tany lavitra tany mihitsy e. Dia tena maty ve ilay rahavaviko? Tena tsy rariny e! Dia izaho irery izany sisa? Humm, mbola eto re izay anaka a! Mbola eto aho vonona hanohana anao hatrany. Vahoany tokoa ary Dadasaka. Humm. Mba afaka tantarainao anay ve ny antony nahafaty an'izany tovovavy izany? Tsy maninona ka, afaka tantaraiko anareo tsara mihitsy ka, henoy tsara ary e! Ie, mino anao izay ry Dadasaka. Tamin'ny fotoana nankanesan'i Arinala tany Maurice dia Izany no nanankinany arinala an'ilay kambana taminy satria hanohy ny fianarana tany izy. Nanaiky aho ny mba hipetrahan'i Fesoa tamiko e! Izay manko no anarana fiantso azy. Efa lasa adala izy nipetraka tato amiko io tamin'izay. Niezaka nitady hevitra sy fomba mba hitsaboana azy ihany aho tamin'izany. Volana maromaro taty aoriana dia sitrana izy saingy mbola tsy dia tsara loatra e! Afaka nanao zavatra ihany izy, manasa lovia, matsaka sy ny sisa Nefa herinandro taorian'izay dia niverina indray ilay fahaverezan-tsaina ary tena nanary lamba mihitsy izy tamin'izany. Mihazakazaka mafy eny an-dalana izy dia avy eo tonga dia mitsipatsipaka eny amin'ny tany. Ary tamin'izy nitsipatsipaka teo anivon'ny arabe iny no nisy camion tampoka nahavoahitsaka azy. Dia izay no nahafaty azy e! Maty Fenosoa. Potika tsisy noraisina mihitsy ny razana. Andray kosa ry Dadasaka. Tena loza marina. Izay anaka ny zavatra niseho ah. Izany no antony nahafaty an'ilay kambana taminao. Ny razana moa efa naleviko atsy andrefan-trano atsy raha hijery azy nareo e. Izany ve? Fa fasana izany ve io akaiky kelin'ny paompy io? Eny tokoa. Ie, fasana io. Dia inona izany izao ny ataon-dry ka? Eny tokoa anaka. Hitady asa ry zareo a! Fa dia misaotra sy mankasitraka an'izy telo aho. Ary indrindra fa ianao ry Dadazaka a! Tsy voavaliko ny soa nataonareo anay. Eh eh, tsy misy isaorana re izany anaka a! Adidy tsy maintsy nataoko aminareo koa anie ireny e! Ary Sikity mba ahoana ihany e? Inona no tokony hatao? Ka tsy rahampitso ve no sisa mitatsika an'ilay asa fikarohana e? Marina mihitsy izany! Eh, dia hangina indray izany ny tanàna ilozanareo ko. Efa io kosa anie Arinala ry dadabe e! Sa ahoana akia ry Arinala? Marina mihitsy akia izany a! Tantara izany ka tantara a! Dia mbola matahotra foana ve izany nareo ry lahy amin'izao? Dia efa tsy haninona anareo intsony ange izy? izy e! Sady efa vita koa anie ny fombafomba tokony nataontsika mba tsy hisehoany amintsika intsony e! Mahazo mandry vono vato amin'izay nareo mirahalahy. Zany hono lesy ry zo a! Foana hatreo tokoa le sangisangin'le avelon'i Fenosoa, le kambana tamin'i Arinala. Zany hoe sangisangy navelo ve zany ireny nahazo antsika mitsam ireny? Mety zany mihitsy lesy a! Ka nisangy taminareo izy fa nareo matahotra ko! Ka mba ataovy amin-dry kosa ny toerana e! Hoe ndry no sangisangin'ny avelo izany? Tsy mora anie izany sangisangina avelo izany e! Sangisangina be. Ireo hanome aina ny tantara. Setra nomen-janahary. Angelina Zanadrambola. Mamitiana Jeremie. Bienvenue Rajohnson. Ary Nathan Fanambinana. Nandrindra sy nanatontosa. Nathan Fanambinana. Kirakira ny lafiny teknika, Nathan Fanambinana.